Ao a. Selfie kely ity le nambarako tamin'ny fakomaly hoe za tsy maintsy mitaingina téléphérique dia nampidirina ato anatin'le izy aho tafiditra soamatsara misaotra an'Andriamatoa Filoha. Vita soamatsara zao le tena asa fampandrosoana satria izy fanavaozana sady manamora ny fitaterana eto Antananarivo. Sady haingana. Izay hitantsika hoe tena fa maro ny olona ety a hiditra an'Ambatobe angamba izay ity fa tsy haiko tsara fa za moa olona somary tsy dia mahay aty aho alavidavitra aty a miaraka amin'ireto honorable mahafinaritra ireto Andriambavilanitra ato izao ny questeur-nay a ato honorable présidente-nay any amin'ny affaires juridiques ato lehilahy bogosy Zany Antsirabe zany Antsirabe. a, mahafinaritra. Tongava aty an-tanàntsika Ya, rehefa hitaingina mahafinaritra téléphérique. fa dia Tongava tsika vahoaka rehetra rehetra. Mahafinaritra indrindra indrindra ao akatoko izao ataoko hoe fialantsasatry ny mpianatra izao a. Mahafinaritra be a. Dia ilay izy ohatran'ny somary misy taona miakatra kely a, dia misy taona mety zany izy ohatran'ny hoe miakatra zay. Eto zao zay ohatran'ny midina kely a. Tena hoe mahafinaritra, tena mariky ny fivoarana zany a, zao zavatra miseho zao a, zao zava-bita zao dia mariky ny ataoko hoe fivoarana lehibe ao anatin'ny tontolon'ny fitaterana eto Madagasikara. Tsy sasatra izay amin'ny maha solombavambahoaka, misaotra an'Andriamatoa Filoha. Dia averinay foana le hoe merci président satria tena zava-goavana zao e. Zao le tena hoe fampandrosoana aminay a. Tsy hiandry an'ny zanakay efa Zay efa lasa dadabe ve vao hahita an'izao fa amin'izao fa Tsy mila mankany an-dafy zao vao Tsy mila mankany an-dafy ihany koa. Zay. Sa ahoana? Tsy mila mankany an-dafy isika fa eto dia efa misy an'izao a. Antsika any Antsirabe any tongava aty mba mitaingina an'ity fampandrosoana ho an'ny firenentsika ity a. Misaotra ny fitondram-panjakana tarihan'Andriamatoa Filoha. Mahafinaritra be ato anatiny ato a, sady mahatazana an'Antananarivo rehetra. Ahoana zany fiverenana? Zay zany zao zao midina moramora dia midina moramora dia mankeo a. Aiza zao tsika? Analamahitsy zany zao zay. Zany hoe niala tany a Miditra station Analamahitsy Ay, zao. Coliseum, ay, Miditra station Analamahitsy. Miditra station zany zao zay dia mandeha mankeo amin'izay. Dia miditra ohatr'izany a. Dia tonga zany zao tsika? Mbola tsy tonga? Ay, mbola mitohy ny lalana. Ay, ohatr'izao zany izy rehefa mandalo station dia eto eto Analamahitsy any zao zay. Coliseum. Ah, Coliseum. Mahafinaritra. Tena goavana sady mahafinaritra. Analamahitsy. Reny namana honorable isany ry amin'ny ilany ry. Mbola miainga isika zany zao a. Mbola mandeha Ambatobe tsika za. Mbola mandeha Ambatobe tsika zao. Ambatobe zany ny arrivée antsika. Ay, averina ary averina any Ivandry ihany zany tsika avy eo. Tanteraka le selfie eto aty ambony aty, mahafinaritra be. Ohatran'ny somary manao kely an'izay izy rehefa miainga fa tsy maninona izy raha zakaintsika fa somary manao kely an'izay. Ohatran'le miakatra amin'ny avion ihany izy zany manao base ny attitude dia tsy maintsy misy kely an'izay. Ety Analamahitsy aho zay zay a. Zao Analamahitsy aho zay dia mahazo mahazo Ambatobe avy eo. Verintsika midina. Miditra Ambatobe zao zay a. Sama tonga any Mandevafy be. Jereo terme. Miditra Ambatobe zao zay. Satria miakatra tsika avy any Ivandry mankaty. Eny, mifanena amin'ny namana. Ah, mandeha tsitsika ato anaty. Topatopa tanana kely ho an'ny namana e. Reny misy honorable. Izy. Eh, Nicolas, ay. Zao. Mandeha aty Ambatobe zao zay. Reny indray miverina. Malaise bouddhiste. Zao. Mahafinaritra e. Mahafinaritra. Reny misy honorable namana. Reny. Eo Ambatobe Ambatobe izy dia miala eo amin'ny lala-mahitsy. Mandeha tongotra. Ambatobe lycée français. Ao ary. Mety mihitsy miverina nge. Voilà, la station. S7 Tazana tsara. Todika kely. Ambatobe. Hetsiketsika kely. Eto indray zany zao a, midina atsika zany dia eto. Tika zany ohatra mandeha Ah, Jamais miatery. Ah, tena mandeha avy eo mihitsy ty e. Zay mihitsy Lasa station tsika io. Hitanareo efa Ary miezaka mandeha mafy tsika zany. mafy kely izy rehefa mipetraka, rehefa mijanona. Eo am-pijanonana izy zany somary mandeha mafimafy kely. Ie. Eto zany tsika. Salama tompoko. Lama tsara zay tompoko. Misaotra tompoko. Ay, misaotra tompoko. Tonga dia heverina. Tonga dia heverina. Sady on a Misaotra pas tompoko. Misaotra tompoko. Valona misy lakile fiara. Teto tomobile koa ty. Bonjour, bonjour. Bonjour. Ah, ça va, Ça ça va. va bien. Ça vous a plu? Bah oui, hein. On a Ah vu bah, c'est très l'embouteillage bien. d'en haut Alors, là. encore un autre tour. Et profitez bien. Bonne journée à vous. Ah, tsy diny ty? Sao dia mivoaka kely. Ah, ok, aloha entina foana ka. Tena tena tsy mety ka. Non kosa. Non kosa. Non kosa fa mila midy io e. Anao idina foana fa tsy mahazo atao no milingilingy ka. Anao hajaina foana le fepetra zany hoe idina le izy dia mila idina. Izy zany rehefa départ dia manao an'izay ka. Raha somary miaingainga kely ohatr'izay izy rehefa Ie. Raha tomobile zany dia première iny. Manatsofoka première. Ya. Zay. Ohatran'ny efa zatra ah. Vetivety dia tonga tena re. Ary marina ihany le teny voalohany trois minutes Tsika agny. Trois minutes Atanàna. Tamin'ny voalohany tao ihany no hita hoe nananina kely ny fo. Normal be moa satria mbola tsy fahita le izy mbola. Tena mahafinaritra. Tena misaotra, misaotra, misaotra fa amin'ny latsinainy indray zao tsika dia efa ho ary amin'ny Autoroute. Autoroute. Namoty fasy tsika. Mitohy zany ny fitokanana dia mitohy ihany koa ny fahavitan'ny fampanantenana zay Miara-mandinika zay eto rehetra sy namana ny fampandrosoana rehetra Tsika mponina any amin'ny boriborintany fahefatra any ary Avy rehefa teo aty Manakara. Ambatobe, Analamahitsy, Miaraka magnety Ivandry, miainga ao Anosy tsika zany dia mahazo aty tonga dia rapide be miainga ao Anosy. Tsy tratran'ny embouteillage intsony mbola andeha ho any Analakely sy any any An'le mpifankatia fanao rendez-vous reny zany tsy mila miainga aloha be intsony. Tsy mila mandeha aloha be intsony fa tonga dia pôzipôzy tsara ao an-trano aloha zay vao mandeha. Na ny na ny lahy na ny vavy.